Genesisy toko faha-30. Ary rehefa hitan-dRahely fa tsy mba niteraka tamin'i Jakoba izy, dia nialona ny rahavaviny izy, ka hoy izy tamin'i Jakoba, Mba omeo zaza aho, fa raha tsy izany, dia ho faty aho. Dia nirehitra tamin-dRahely ny fahatezeran'i Jakoba, ka hoy izy, Solon'Andriamanitra izay naha-momba anao tsy hiteraka va aho? Ary hoy izy, Indro Bila ankizivaviko, vadio izy, dia hiteraka eo am-pofoko izy, mba hahazoako zaza aminy. Dia nomeny azy Bila ankizivaviny ho vadiny, ary dia novadian'i Jakoba koa izy. Dia nanan'anaka Bila ka niteraka zazalahy tamin'i Jakoba. Ary hoy Rahely, Andriamanitra efa nanome ahy ny rariny, sady efa nihaino ny feoko, ka nomeny zazalahy aho. Izany no nanaovany ny anarany hoe Dana, na hoe mpanome ny rariny. Dia nanan'anaka indray Bila ankizivavin-dRahely, ka niteraka zazalahy faharoany tamin'i Jakoba. Ary hoy Rahely, Fitolomana mafy dia mafy no nitolomako tamin'ny rahavaviko, ka nahery aho. Dia nataony hoe Naftaly ny anarany, na Fitolomako. Ary rehefa hitan'i Lea fa efa nitsaja azy izy, dia naka an'i Zilpa ankizivaviny izy, ka nomeny ho vadin'i Jakoba koa. Ary Zilpa ankizivavin-dRahely dia niteraka zazalahy tamin'i Jakoba. Ary hoy Lea, Manan-jara re aho! Dia nataony hoe Gada ny anarany, na Zara. Ary Zilpa ankizivavin'i Lea dia niteraka zazalahy faharoany tamin'i Jakoba. Ary hoy Lea, Sambatra aho, fa hataon'ny zanakavavin'ny olona hoe sambatra aho. Dia nataony hoe Asera ny anarany, izany hoe sambatra. Ary nivoaka nitsangantsangana Robena tamin'ny andro fijinjam-bary ka nahita dodaima na mandragora, izay zavamaniry iray karazana amin'ny ramiary, naniry tany an-tsaha. Dia nitondra azy ho any amin'i Lea reniny. Ary hoy Rahely tamin'i Lea, Veloma ianao, mba hanomezo ahy kely ny dodaiman'ny zanakao. Ary hoy izy taminy, Moa zavatra kely va no nakanao ny vadiko? Dia alainao koa va ny dodaiman'ny zanako? Ary hoy Rahely, Aoka handry aminao ihany àry izy anio alina noho ny dodaiman'ny zanakao. Ary nony hariva, rehefa tonga avy tany an-tsaha Jakoba, dia nivoaka nitsena azy Lea ka nanao hoe, Ho ato amiko no alehanao, fa ny dodaiman'ny zanako no efa nakaramako anao tokoa. Dia nandry taminy izy tamin'iny alina iny. Ary Andriamanitra nihaino an'i Lea. Dia nanan'anaka izy ka niteraka zazalahy fahadiminy tamin'i Jakoba. Ary hoy Lea, Efa nomen'Andriamanitra ny karamako, satria nomeko ho vadin'ny vadiko ny ankizivaviko. Dia nataony hoe Isakara ny anarany. Izany hoe raha adika, misy karama na mitondra karama. Dia nanan'anaka indray Lea ka niteraka zazalahy faheniny tamin'i Jakoba. Ary hoy Lea, Efa nanome anjara soa ahy Andriamanitra. Amin'izao vao hitoetra amiko ny vadiko, fa efa niteraka zaza enin-dahy ho azy aho. Dia nataony hoe Zebolona na fitoerana na fonenana ny anarany. Ary rehefa afaka izany, dia niteraka zazavavy izy, ka nataony hoe Dina ny anarany. Ary Andriamanitra nahatsiaro an-dRahely, dia nihaino azy ka nampanananaka azy. Ary nanananaka izy, ka niteraka zazalahy. Dia hoy izy, Efa nahafa-tondromaso ahy Andriamanitra. Dia nataony hoe Josefa na hanampy na hanaisotra izy, izany no nataony anarany, ka hoy izy, Jehovah anie mbola hanampy zazalahy iray ho ahy koa. Ny fanekena hafa koa izay nataon'i Labana. sy Jakoba. Ary rehefa niteraka an'i Josefa Rahely, dia hoy Jakoba tamin'i Labana, Alefaso aho hankany amin'ny fonenako sy ny taniko. Omeo ahy ny vadiko aman-janako izay nanompoako anao, dia handeha aho, fa fantatrao ny fanompoana izay nanompoako anao. Ary hoy Labana taminy, Masìna ianao! Raha nahita fitia eo imasonao aho, mitoera eto amiko. Efa namantatra aho ka fantatro fa avy taminao no nitahian'i Jehovah ahy. Ary hoy koa izy, Tonony izay ho karamanao, dia homeko anao. Ary hoy Jakoba taminy, Fantatrao ny nanompoako anao sy ny toetry ny omby aman'ondrinao tato amiko. Fa kely ny fanananao fony tsy mbola tonga aho, fa efa nitombo be dia be izy, ary efa nitaha anao Jehovah tamin'ny diako rehetra. Ary ankehitriny rahoviana kosa no mba hiaro haniny ao an-tranoko? Ary hoy izy, Inona ary no homeko anao? Ary hoy Jakoba, Tsy hanome ahy n'inon'inona ianao, raha ataonao amiko izao zavatra izao, dia mbola handrasako sy hotandremako ihany ny ondry aman'osinao. Andeha hitety ny ondry aman'osinao rehetra aho anio, ka hanavaka ny mara sy ny sada rehetra, ary ny mainty rehetra eo amin'ny ondry, ary ny sada sy ny mara eo amin'ny osy, koa ireny no hokaramako. Ny fahamarinako no ho vavolombeloko amin'ny andro ho avy. Raha tonga ianao handinika ny karamako, izay rehetra tsy mara ary tsy sada eo amin'ny osy, ary izay tsy mainty eo amin'ny ondry, dia ho halatro izany. Ary hoy Labana, Eny, aoka ho araka ny teninao àry. Dia navahany tamin'izany andro izany ny osilahy sadika sy sada. Ary izay osivavy rehetra mara sy sada dia izay rehetra nisy fotsy, ary ny mainty rehetra teo amin'ny ondry dia natolony teo an-tanan'ny zanany lahy ireny. Ary nasiany lalan-kateloana teo anelanelan'izy sy Jakoba, ary Jakoba niandry ny ondry aman'osin'i Labana sisa. Ary Jakoba dia naka tsorakazo maro tamin'ny hazo popola maitso sy tamin'ny hazo lozy, na amygdala izany, sy tamin'ny hazo platana, ka nataony ho ofy vandana ireny, hisehoan'ny fotsy izay teo amin'ny tsorakazo. Ary ireny tsorakazo voavaofiny ireny dia napetrany teo anoloan'ny ondry aman'osy, teo anatin'ny tavin-drano, dia teo amin'ny fisotroan-drano izay nalehan'ny ondry aman'osy hisotro. Ka nikambana teo ny lahy sy ny vavy raha avy hisotro rano izy. Dia nikambana tandrifin'ny tsorakazo ny ondry aman'osy, ka niteraka sadika sy mara ary sada. Ary ny zanak'ondry navahan'i Jakoba, ary ny ondry sisa dia nataony manatrika ny sadika sy ny mainty rehetra teo amin'ny ondry aman'osin'i Labana, ary natokany izay ondry aman'osy ho azy ka tsy navelany hiaro tamin'ny ondry aman'osin'i Labana. Ary na oviana na oviana no hikambanany ondry aman'osy matanjaka, dia napetrak'i Jakoba teo anatin'ny tavin-drano teo anoloan'ny mason'ny ondry aman'osy ireny tsorakazo ireny, mba hikambanany eo anilan'ny tsorakazo. Fa raha osaosa kosa ny ondry aman'osy, dia tsy mba napetrany teo ireny, ka dia ny osaosa no an'i Labana, fa ny matanjaka kosa no an'i Jakoba. Dia nitombo harena indrindra ralehilahy, ka nanana ondry aman'osy betsaka, ary andevo vavy sy andevo lahy ary rameva sy boriky.